Ny ato ny fivorianandroany moa dia efa hitantsika ny vaovao eto amin'ny firenena dia ny faritrin' Alamanga dia ao anatin'ny izay a dia natsoina daholy ny talehamparitra sy ireo sampandraraha rehetra ny antsehatra eto amin'ny faritrin' Alamanga zany a ny tafatafa amin'ny afahana mifehy sy afahana mifanampy ao anatin'ny asa mba hahafahantsika miatrika izany taranaretina zany. Dia ny androany zany a ny zavatra vitantsika androany a dia efa voatsangana zany a ny cellule de crise a eto amin'ny faritra Analamanga, zany hoe a déclinaison a ny cellule de crise atao any amin'ny national zany. Dia efa misy commission anaky efatra no mitsangana ao anatin'izy io a, dia ny communication a, surveillance épidémiologique, ny riposte ary ny commission logistique. Zany hoe ny tanjona zany a dia afaka miatrika, zany hoe afaka miatrika ny io valanaretina io any eto amin'ny faritrin' Alamanga, ary ny tompona andraikitra rehetra tsy akanavaka eto amin'ny faritrin' Alamanga dia mandray andraikitra daholy a ao anatin'izay a ny avy amin'ny alalan'ireo a sampandraraha ministera tsirairay aby. Dia ny io cellule de crise io moa zany a dia taritiny avy ao amin'ny préfecture, ny avy eto amin'ny faritra ary ny taleham-paritra ao amin'ny fahasalamam-bahoaka. Ny zavatra atao a, misy ny tonga dia fepetra tonga dia raisina ionio a, dia efa isy zany a ny arrêté régional ivoaka androany a amin'ny tsy fanentanana intsony zany ny fanadiovana, fa efa didy mahitsy tsy maintsy a misy ny fanadiovana isaky ny fokontany a, dia hotsaraina amin'izay a ao anatin'ny asany tsy fokontany tsirairay aby a izay a fanadiovana izay a. Miaraka amin'izy io a dia isy koa ny arrêté a izay a manery maniraka ny lehiben'ny fokontany a sy ireo agent communautaire ampiakatra ny information rehetra mikasika amin'ny tsy fahasalamana, ary indrindra indrindra ny fahafatesana izay miseho a eny amin'ny fokontany tsirairay aby a. Dia ny miaraka amin'izay koa dia ny fanomezana ny vahiny, zany hoe tsy maintsy fehezitsika kokoa ny vivezivezen'ny olona, dia eny amin'ny fotony a eny amin'ny fokontany mihitsy sika ny asa dia tsy maintsy misy an'izay a fanomezana ny vahiny amin'ny fokontany tsirairay aby izay zany. Ny ankoatran'izay koa dia tapaka teto koa fa apetraka eo amin'ireo kararotiera anankefatra ny eny Ambodivoana, ny eo Ampasapito a, ny ary Fasankarana ary ny etsy Tomadinika, fa asitsika zany a contrôle sanitaire zany eo a mba hahafahantsika mijery a sy manaraka an'ireo olona izay tonga avy any amin'ny faritra hafa. Dia izay noho zany no tena tapaka teto a, fa ny cellule de crise zany a dia hipetraka eria amin'ny préfecture eria Tsimbazaza, dia ao a ny volin'ny commission tsirairay aby a mba hahafahantsika ifehy a ny izany loza izany. Fa ny zava-dehibe a tokony ho tenenina koa dia zao hoe ny pesta dia azo tsaboana tsara ny pesta, dia mba ny faniriana zany a dia mba akoatran'izay fepetra fanoraisintsika zany hoe fampiakarana ny information avy any amin'ny fokontany izay a, dia le olona tsirairay aby koa raha misy somary mamahirana dia mba anatina ny tompo fahasalamana rehetra, satria ny tompo fahasalamana rehetra eto amin'ny faritrin' Alamanga any hoe ny CSB2 a ny hôpitaly a dia mitsabo mamaipoana ny pesta, dia mba manentana ny olona koa zany a mba tsy anafina raha misy tsy fahasalamana, fa tongava hitsabo tena fa azo tsaboana tsara ny pesta, fa tsy voatery hoe ahafaty akory a rehefa voatsabotsika ara-potoana.